Nomery toko faha-29. Ary amin'ny andro voalohany amin'ny volana fahafito dia hisy fivoriana masina ho anareo. Aza manao taozavatra akory, ho andro fitsofan'ny trompetra ho anareo izany. Ary izao no atero ho fanatitra hodorana, ho hanitra ankasitrahana ho an'i Jehovah, vatotr'ombilahy iray sy ondrilahy iray ary zanak'ondry fito izay iray taona avy sady tsy misy kilema. Ary koba tsara toto voaaro diloilo ho fanatitra hohanina momba azy, telo ampahafolon'ny efaha amin'ny isam-batotr'ombilahy iray, roa ampahafolon'ny efaha amin'ny isan'ondrilahy iray, ary ampahafolon'ny efaha amin'ny isan-janak'ondry, dia ny zanak'ondry fito. Ary osilahy iray ho fanatitra noho ny ota, hanaovana fanavotana ho anareo, ho fanampin'ny fanatitra dorana noho ny voaloham-bolana sy ny fanatitra hohanina momba azy, ary ny fanatitra dorana mandrakariva sy ny fanatitra hohanina momba azy sy ny fanatitra aidina momba azy, araka ny fanaony, ho hanitra ankasitrahana, dia fanatitra atao amin'ny afo ho an'i Jehovah. Ary amin'ny andro fahafolo amin'izany volana fahafito izany, dia hisy fivoriana masina ho anareo. Dia hampahory ny tenanareo ianareo, aza manao raharaha akory. Ary izao no atero ho fanatitra dorana ho hanitra ankasitrahana ho an'i Jehovah, vatotr'ombilahy iray sy ondrilahy iray ary zanak'ondry fito izay iray taona avy, dia izay tsy misy kilema no aterinareo. Ary koba tsara toto voaaro diloilo ho fanatitra hohanina momba azy. Telo ampahafolon'ny efaha amin'ny isam-batotr'ombilahy, roa ampahafolon'ny efaha amin'ny isan'ondrilahy, ary ampahafolon'ny efaha amin'ny isan-janak'ondry, dia amin'ny zanak'ondry fito, ary osilahy iray ho fanatitra noho ny ota, ho fanampin'ny fanatitra noho ny ota anaovana fanavotana sy ny fanatitra dorana mandrakariva sy ny fanatitra hohanina momba azy ary ny fanatitra aidina momba azy. Ary amin'ny andro faha-15 amin'ny volana fahafito dia hisy fivoriana masina ho anareo. Aza manao taozavatra akory, fa mitandrema ny andro firavoravoana hafotoana ho an'i Jehovah. Ary izao no hatero ho fanatitra dorana, dia fanatitra atao amin'ny afo ho hanitra ankasitrahana ho an'i Jehovah. Vatotr'ombilahy 13 sy ondrilahy roa ary zanak'ondry 14 izay iray taona avy ka tsy misy kilema, ary koba tsara toto voaaro diloilo ho fanatitra hohanina momba azy, telo ampahafolon'ny efaha amin'ny isam-batotr'ombilahy, dia ny vatotr'ombilahy 13, ary roa ampahafolon'ny efaha amin'ny isan'ondrilahy, dia ny ondrilahy roa. Ary ampahafolon'ny efaha amin'ny isan-janak'ondry, dia ny zanak'ondry 14. Ary osilahy iray ho fanatitra noho ny ota, ho fanampin'ny fanatitra dorana mandrakariva sy ny fanatitra hohanina momba azy ary ny fanatitra aidina momba azy. Ary amin'ny andro faharoa koa dia vatotr'ombilahy 12 sy ondrilahy roa ary zanak'ondry 14, izay iray taona sady tsy misy kilema, ary ny fanatitra hohanina momba azy sy ny fanatitra aidina momba azy dia amin'ny isam-batotr'ombilahy sy ny isan'ondrilahy ary ny isan-janak'ondry araka ny isany avy, araka ny fanao. Ary osilahy iray ho fanatitra noho ny ota, ho fanampin'ny fanatitra dorana mandrakariva sy ny fanatitra hohanina momba azy ary ny fanatitra hidina momba azy. Ary amin'ny andro fahatelo koa dia vatotr'ombilahy 11 sy ondrilahy roa ary zanak'ondry 14 izay iray taona sady tsy misy kilema, ary ny fanatitra hohanina momba azy sy ny fanatitra aidina momba azy dia amin'ny vatotr'ombilahy sy ny ondrilahy ary ny zanak'ondry, araka ny isany avy, araka ny fanao. Ary osilahy iray ho fanatitra noho ny ota. Ary ho fanampin'ny fanatitra dorana mandrakariva sy ny fanatitra hohanina momba azy ary ny fanatitra aidina momba azy. Ary amin'ny andro fahefatra koa dia vatotr'ombilahy folo sy ondrilahy roa ary zanak'ondry 14 izay iray taona sady tsy misy kilema. Ary ny fanatitra hohanina momba azy sy ny fanatitra aidina momba azy dia amin'ny vatotr'ombilahy sy ny ondrilahy ary ny zanak'ondry araka ny isany avy, araka ny fanao, ary osilahy iray ho fanatitra noho ny ota, ho fanampin'ny fanatitra dorana mandrakariva sy ny fanatitra hohanina momba azy ary ny fanatitra aidina momba azy. Ary amin'ny andro fahadimy koa dia vatotr'ombilahy sivy sy ondrilahy roa ary zanak'ondry 14 izay iray taona sady tsy misy kilema, ary ny fanatitra hohanina momba azy sy ny fanatitra aidina momba azy dia amin'ny vatotr'ombilahy sy ny ondrilahy ary ny zanak'ondry araka ny isany avy, araka ny fanao, ary osilahy iray ho fanatitra noho ny ota, ho fanampin'ny fanatitra dorana mandrakariva. sy ny fanatitra hohanina momba azy ary ny fanatitra aidina momba azy. Ary amin'ny andro fahaenina koa dia vatotr'ombilahy valo sy ondrilahy roa ary zanak'ondry 14 izay iray taona sady tsy misy kilema. Ary ny fanatitra hohanina momba azy sy ny fanatitra aidina momba azy dia amin'ny vatotr'ombilahy sy ny ondrilahy ary ny zanak'ondry araka ny isany avy araka ny fanao, ary osilahy iray ho fanatitra noho ny ota, ho fanampin'ny fanatitra dorana mandrakariva sy ny fanatitra hohanina momba azy ary ny fanatitra aidina momba azy. Ary amin'ny andro fahafito koa dia vatotr'ombilahy fito sy ondrilahy roa ary zanak'ondry 14 izay iray taona sady tsy misy kilema, ary ny fanatitra hohanina momba azy sy ny fanatitra aidina momba azy dia amin'ny vatotr'ombilahy sy ny ondrilahy ary ny zanak'ondry araka ny isany avy, araka ny fanao, ary osilahy iray ho fanatitra noho ny ota, ho fanampin'ny fanatitra dorana mandrakariva sy fanatitra hohanina momba azy ary ny fanatitra aidina momba azy. Ary amin'ny andro fahavalo dia hisy fara fivoriana ho anareo. Aza manao taozavatra akory. Ary izao no atero ho fanatitra hodorana, dia fanatitra atao amin'ny afo ho hanitra ankasitrahana ho an'i Jehovah. Vatotr'ombilahy iray sy ondrilahy iray ary zanak'ondry fito, izay iray taona avy sady tsy misy kilema. Ary ny fanatitra hohanina momba azy sy ny fanatitra aidina momba azy dia amin'ny vatotr'ombilahy sy ny ondrilahy ary ny zanak'ondry araka ny isany avy, araka ny fanao, ary osilahy iray ho fanatitra noho ny ota, ho fanampin'ny fanatitra dorana mandrakariva sy ny fanatitra hohanina momba azy ary ny fanatitra aidina momba azy. Ireo no aterinareo ho an'i Jehovah amin'ny fotoam-pivavahanareo, afa-tsy ny fanati-panalam-boadinareo sy ny fanati-tsitraponareo, izay aterinareo ho fanatitra dorana sy fanatitra hohanina sy fanatitra aidina ary fanati-pihavanana.